Être ce que nous voulons avec fierté et passion, le Grand Cherokee 2015, le meilleur de nous-mêmes, vous présente Mecamag. CT Motors, le spécialiste de vos déplacements, vous présente Mecamag. Miarabantsika tonga teo amin'ilay fotoana efa mahazatra araka ny efa nampanantenana dia anio no arosonareo ny tapan'ny faharoa mahakasika ilay andian'ny fahavalo amby telopolon'ny rallye international de Madagascar. Hitantsika tamin'ny hery ny tapany voalohany hatreo amin'ny section 4 ny bokla voalohany andro faharoa io ampatsivana kely fa taorian'ny section 4 hatreo amin'ny spécial fahadimy dia nitarika 2,55 teo alohan'ny Iva sy Nitro indrianja sy fanja ary 11 seconde 8 no ekaranisy any Bonakely sy Mengal tamin'ny Iva izay nanao ny 3e temps araka izany dia 4 motorisy anankidimy no nifandahatra nanao ny top 5 6e provisoire Ihaja Danielson sy Alain team CT Motors teo alohan'ny team Orange Madagascar io INS Sirado izay mitarika ny lohany de motorisy ny Amos Vonjomaika raha iboma sy taxa no faharoa amin'ny sokatsy ity Vonjomaika izay nanao ny 9e temps entre ny RB sy ny Irina izay 3e provisoire ny de motorisy Amos raika amby roapolo ireo équipage niatrika ny section manaraka. Raha nivokatra tamin'ny bokla faharoa misy ny section 5, ny section 6 ary ny section 7 misy ireo spécial efatra ny faran'ny andro faharoa dia ny fanombiasan'ny Indrianja, Iva, Sefkely ary RB ny fanaovana top scratch tamin'ireo spécial efatra. Section 5 aloha dia tsy niovany filarana hatreo amin'ny 16e place satria raha hianatra sy Kalina no nitoetra teo amin'ny toerana io dia nalay ny Alka Zarias indray izany raha niemtra nanao ny 19e temps hianatra izay niakatra ihany koa Ianja Bob sy Aigna nanao 17e temps nanaraka 24 seconde 6 taorian'ireo équipage vehivavy mitondra 205 M11 nijanona teo amin'ny larana fahavalo ambin'ny folo ny Yandi. Telo ireo sokajy vehivavy ny faninana dia voaterina merina carnet tao amin'ilay spécial fahenina i Madame Paty sy Jenny nitondra ilay visa éléphante olana teo amin'ny Amorta ary dia roa sisa no féminin andarana. Taorian'ny section 5 ny spécial ray monja dia roapolo sisa ireo équipage nanohy ny section nanaraka ny section 6 nisy spécial anankiroa dia tao ilay spécial fafito spécial fahavalo section izay niakarany Iva nitarika ny lohany Vonjomaika indray izay nanana ny avance ana raika amby roapolo segondra sy dimy ampahazato tamin'ny Indrianja izay nanao ny 2e temps. Niakatra ihany koa Itaina sy Boavola nanao ny 3e temps à 17 seconde 6 taorian'ny Indrianja raha niemtra nanao ny 4e temps i Bonakely sy Mengaly ekarana 37 seconde 2 taorian'ny Itaina mivady. Régulé teo amin'ny 5e place hatrany izy Sefkely na dia navita nanao scratch atao amin'ilay ES8 azy. Scratch voalohany ho azy teo amin'ny rallye izay nifaninanany fa par rapport tamin'ny temps izay napetraka Iva izay nanao ny scratch tamin'ity spécial ity voalohany ny ES5 izay nanomezany ilay mpanamory N16 5 minutes 31 secondes 9 dia 10 minitra sy 7 seconde sy efatra pahazato no napetraka izy Sefkely. Marina kely fa nilatsaka ny orana izay nandena ny lalana savony tanteraka ary izay niraparaba dia nijoboka avokoa prudence ho an'ireo izay fa tsara toerana. Spécial fahavalo izay rapida be ny ampy fotaka malama maro ireo mijoboka tao ireo tafarina tao ihany koa ireo tavela.
raha nitarika ny lohan'ny neuromotrice ny amonza teo amin'ny section 7 TNS dia nibolisatra tao amin'ilay spécial fahavalo mafy ny ataky ary sura hoe raha tsy nianjera atao dia nanao résultat nampitolagaga tsy tonga dia namerina kany nefa fa mbola tafavoaka niaraka tamina fasimbana kely ary tao io spécial io dia tsy afaka nanohy itsony. Tokony tsara fa ny zavatra nanjoanay zany dia tamin'ilay spécial farany maly isy avy niorana dia somary surpris tamin'ilay revêtement zay dia nisy virage à droite zay nalama be tampoka dia ny allure atongavanay teo zany mafy loatra dia nanao sortie de route zay dia vo ny train roulant allait au bled dia tsy afaka nanotsy hoe alohan'ilay abandon dia efa voalohany lavitra be zay dia mety hoe tokony hoe nanena rythme nefa le lalana hitanay tsara dia somary piégé ihany koa zay fa tsy napozinay le izy fa tokony tazominay fotsiny le première place fa votsitra tampoka. I titre amin'ity taona ity dia miankina amin'ny dernière manche satria io zany sy maresy aminay sy tany amin'le dernière manche io ny champion de Madagascar amin'ny neuromotrice dia zay zany le dinay amin'ny farany eo dia hita hoe iza no champion amin'ity taona ity. Dia zay angambany dia tiako hisorana manokana ny sponsornay Orange Madagascar izay nanohana ny hatramin'ny voalohany dia misaotra manokana ho an'ny zareo. Nanao ny 7e temps teo alohan'ny boom IRB ekarana 29 secondes io na raha 3 minutes 2 secondes 4 no ekaranisan'ny boom tamin'ny Nirina izay nifanaraka teo amin'ny larana fahavalo sy fahasivy ary lasa aloha ilay mpanamory Peugeot 306. Inarinany ekarana 4 minutes 34 secondes 9 tamin'ny Irina voatery nijanona tao amin'ilay ES8 ihany koa i Bobo JR sy Sylvie noho ny olana teo amin'ny transmission. Rally en général aloha nafinaritra ny ambiance ny lalana ça va fa ny abandon zany tena abandon natonga nay tena abandon zany dia ny déboîte ny transmission maly ariva alohan'ny idirana ny ambony me anao an'ilay 7 km iny tena hiditra épingle amin'ny liaison dia alohan'izay koa man'izay efa nanao en fait on a eu 2 crevaisons zany tamin'ny journée any maly iny. Raha nivokatra après section 7 dia nitarika araka amin'ny 20 secondes sy 20 teo alohan'ny Indrianzy Iva raha mbola mifikitra mafy teo amin'ny 3e place hitahina vitivaritra ekarana 1 minute 15 secondes tamin'ny Indrianza mivady fa napinana 36 secondes ina kosa Andry Bonakely izay nanao ny 4e temps iboma nitarika vojimaika ny neuromotricien Monz taorin'ny ny alany NS Sandarana nanao 8e chrono à 39 secondes tamin'ny RB fanaka 2 minutes 58 secondes 5 kosa tamin'ny Nirina Bombakely izay nanao ny 9e temps à 4 minutes 36 secondes teo alohan'ny Narina ny fanaraka teo amin'ny larana fahavalo fahasivy ary fahafolo araka izany izy ireo izay mbola samy miady ny lohan'ny neuromotrice ny M11 voatery namerina carnet après ES9 IRB no ilay olana pont piloté efa maly le deuxième boucle misy manenoneny le boîte dia nataoko fotsiny aloha zay nahavitany dia nataoko zay nanaovana an'le super spécial teto dia sy nandray décision aloha ka jana sao dia hitarika zavatra hafa non nisy tsy nety kely pont piloté tsy nandeha dia le boîte misy maneno dia aleoko nyjere nijanona fa le manaraka io efa manomana tsara. Équipage 20 araka izany tafavoaka après section 7 izay niatrika ny andro faran'ny rally.
saturé par les embouteillages? À la recherche des moyens de transport à moindre coût? La solution, c'est la Bajaj CT 100B. Pratique et économique avec une consommation de 1,2 litres au 100. Efficace pour vos déplacements rapides. Garantie pour les pièces de rechange d'origine. La CT 100B, la solution pour votre transport. Disponible chez CT Motors Anjar, téléphone 23 320 52. JRC Développement, une solution pour votre voiture. Entretien courant, réglage et diagnostic. Réparation mécanique à toute marque, vente de pièces détachées. Programmation et reprogrammation, FAP et EGR. Préparation de voitures de compétition. JRC Développement, représentant du boîtier Link à Madagascar. JRC Développement, l'eau 41 Villa 1 Antalamouit en Bouibau, Sana 105, contact 034 28 535 09. Nialady zay andro farany tamin'ity andian'ny fahavalo amby telopolon'ny rima ity izay nisy spécial fitony sans inverse ny andro faharoa rehetra izany. Ny bokola voalohany nialady maraina dia mbola tsy maina tsara ny lalana ary ilay ES 10 7 km sans inverse ny ES 8 no nisatarany rehetra ny spécial miaraka tamina fotaka malama mariana fa nisy ireo izay nialandarana ny sabotsy no lasa nanao fiara-pialolana ny voiture triple 0 ohatra dia ny papibena simik miaraka tamin'ilay golf MK2 M11 ny double 0 dia i Dan Sirina miaraka tamin'ilay Megane M11 ary ny voiture 0 dia Taina sy Tahir miaraka tamin'ilay Subaru N12B samy mijabajaba avokoa tamin'ilay lalana malama. Ireo mpifanina nazadina damina niala tamin'ny mety hitranga raha toa ka mafy loatra. Raha nivokatra après section 8 dia tsy mbola nietsika ny filarana ho an'ireo 5 premier raha ny akara aloha dia nanana avancena 52,7 tamin'ny indrianjy iva izay mbola mitarika vojomaika any lohany raha mbola mitazana 3e place hatrany ihany koa hitahina mivady karana 1 minute 7,7 tamin'indry indrianja mivady. Mbola nifikitra teo amin'ny 4e position hatrany bona kely nanana avancena 2 minutes 41,4 tamin'ny lycée kely izay mbola namatsika mafy ihany koa teo amin'ny 5e place. Niakatra nanao ny 6e temps Yanja Danielson lasa 5 minutes 8,3 tao alohan'ny Ribom Masitax izay mbola nanana avance 1 minute 20,7 tamin'ny Nirina izay nanenjika mafy niady ny lohan'ny Doromotrice Niamonge fa mbola Ribom aloha nitarika vojomaika ary mbola inarinenina ihany koa no 3e provisoire nifanaraka teo amin'ny larina fafito fahavalo ary fasivy izy telo lahy ireto.
Ny andro farany matetika no tsy maintsy miseho ny olana sakamainty avant le bouquet final. Équipage anankitelo no namerina carnet, raha roa ireo sokajy vehivavy sy sananamborana taorian'ny Alandry Madame Patry andarana dia samy taraiky tao amin'ilay section 8 avokoa, na i Alkazaria izany na i Yantra. Olana boaty no nampiala andarana Andry Alkazaria raha sortina nimba zavatra no nampijanona Andry Yantra. Nanaraka ny bian'izy efa bavy ihany koa i Jeffy James izay fahateo vonjy teo amin'ny M12 de motrice ary atreo dia anjarany Anjabob sy Dom Vala no niadiny lohany Anjabob izay efa nanana avance lavidavitra ihany tamin'ilay équipage Golf 4. Izay le rallye indraindray tonga indraindray tsy tonga fa nanomboka premier jour mihitsy ohatran'ny bebe problème zay tamin'ity rallye ity malgré ny hoe tsara le lalana tena nafinaritra be mihitsy fa ny tomobilanay mihitsy no somary nisy problème satria vendredi lo zay na problème na frein samedi ndray nana problème na moteur satria nikatraka moteur anay dia nentina nilamina tamin'iny zany hoe kolena fotsiny zany fa tsy niforcena mihitsiny dia androany indray problème na boîte nampijanona anay. Nafinaritra ny lalana tsara nety be le combat fa ny omaliny koa zay tapaka braf efa voamboatra dia vonona iataka indray nefa ny nalama be mihitsy le lalana dia taraiky tany le tafa nigrisa tany le tôbily. Tsy tena tsy kolobatita fa nibilisatra dia teo amin'ny talune niantony. Tokony ho tsara mihitsy fa nanao attaque max zay satria omaly moa zany tapaka frein zay tsisy frein intsony mandritra le deux spécial ES7 ES8 premier M12 zay dia 12e général maly dia on a perdu des places dia nattaque zay androany dia tapaka tao ny jambena amortisseur dia tsy maintsy abandon. Taorin'ireo dia équipage efatra ambin'ny folo sisa no nanohy ny section nanaraka ny section 9 izay nisy ny spécial telo ES13, ES14 ary ES15. Tamin'ity section ity dia ny fandampiasan'ny sefokely iva ribona ny fanaovana ton scratch lasa ny sefokely aloha ilay spécial fatelo ambin'ny folo 7 km raha iva no nanapoka tao amin'ilay ES14 22 km ary bona no naka ilay ES15 11 km fa mbola iva trano no nitarika amina avance ray minitra sy 7 ambin'ny folo sekonda sy 3 apahazato tamin'ny Rindrianja izay mbola nitazona ny 2e place provisoire niova kosa ny 3e place satria dia niakatra bona naka itoeran'io raha niemitra nanao ny 4e temps itahiny e karana 23 seconde 1 no nisy ireto M12 4 motrice ireto izay samy miady ihany koa ny lohan'ity sokajy ity. Tarika ny lohan'ny de motrice ny M11 hatrany boom dia atreo amin'ny ES14 ilay 22 km ny rallye ho azy taxe satria dia nilaozany transmission ary namela ny mirina niakatra sy nitarika ny lohan'ity sokajy ity izy ireo mirina izay niaccusé retarana 9 minutes 45 secondes 3 tamin'ny Adja Danielson izay teo alohany fa naka 5 minutes 40 secondes kosa tamin'ny Narinaine izay niakatra nanao ny 2e temps ny de motrice ny M11 provisoire. Atreo amin'ny section 9 dia équipage 16 no andarana niatrika ilay section 10 mialohan'ny section farany section izay nisy spécial la tokana ny ES16 zany ilay power stage fakana point. Tamin'ity power stage ity dia mbola iva no nanao ny scratch raha faharoa Indrianja à 1 minute 5 secondes ary bona kely ny 3e place à 59 secondes 5 tamin'ny Indrianja. Tamin'ny section teo aloha dia tsy niova ny filarana hatramin'ny 13e place. Ny spécial farany ilay spécial fa 7 ambin'ny folo dia tsy mahamasina dia iva no nametraka izay nanao ny temps scratch raha samy nanome fotoana nitovy ibona sy Indrianja samy nahavita ray minitra sy 10 sekonda sy 2 apahazato avy izany hoe nanaraka ray sekonda sy 5 apahazato taorian'ny iva. Itahina no 4e temps à 1 seconde 5 ihany koa nanaraka Andry Indrianja. Temps sefokely à 1/10 taorian'ny itahiny raha i Anjabob no 6e chrono à 2 secondes 2 nanaraka ny sefokely. Yandi
Rally no nanao ny 7e temps taraiky une 10e tamin'ireo équipage golf M43 M12 de motrice fanaka 1 seconde de kosa tamin'ny Narinen izay nanao ny 8e temps naka 2 10e tamin'ny Irina ity mpanamory Peugeot 206 Bombakely ity izay nanao fotoana nitovy tamin'ny McDo samy Peugeot 205 11 miresaka eto. Ary 11e temps Yadza Danielson izay taraiky 2 secondes 2 taorinandriny Irina fanaka 1 10e kosa tamin'ny Jean-Marc izay mitoetra teo amin'ny larana faharoa folo lasa 2 secondes 1 alohan'ny Golf 4 Andry Domvala. Ankoatran'ny rally dia nisy ihany koa ny showcase izay nandraisana mpifaninana anjara toandro Maïkay zany miaraka tamin'ilay Seat Cupra tsy adino ny demo izay niarahana tamin'ny Rouvel miaraka tamin'ilay Saxo T4 tao ihany koa Yaro miaraka tamin'ilay C2 reto misy sary vitsivitsy. Vokotra vonjimaiky aloha tamin'ity andian'ny fahavalambitelopolon'ny rally international de Madagascar ity dia Iva sy Nitro tandem TMF Asak mitondra ilay Subaru N16 no lahatra teo amin'ny larana voalohany filarana amin'ny ankapobeny 5 nisy ny sazy niatra tamin'izy ireo nohony tsy fanarahana ny parcours obligatoire sazy izay niteraka reclassement ho an'ireto équipage reto ary dia tsy neken'izy ireo izany. Zavatra procédure zao zany namoaka résultat officieux ny collège commissaire sportif. Nanana 15 minutes les concurrents ametraka réclamation raha ohatra ka misy hitan'zareo misy classement tsy mety dia nisy équipage anankiroa nametraka réclamation dia nataon'ny commissaire sportif non lieu zany hoe tazominy ihany zany ny résultat efa navoaka tamin'ny voalohany manana procédure azo idirany équipage nanao intention d'appel zareo zany hoe zany c'est classement vos casques momban'zareo zany dia miantona raha jerevantsika zany le classement amin'izao fotoana zao zany ny classement général sy ny classement N4 no suspendu aloha zao ny olana mitrango zany misy moa ao anatin'ny ina moa sy teo ny roadbook misy parcours obligatoire dia an'le olana mipetraka hoe tsy nanaraka an'le parcours obligatoire les concurrents fa tonga dia nanitsy ny zavatra tiako marina kely fotsiny tamin'ny réunion d'information za aloha ny teny en tant que organisateur ny teny hoe zay tsy tianao carburant afaka tonga dia manitsy fa ho an'ny collège zany raha vao tsy misoratra zay dia tsy mitombina lizy na président de fédération ary ny teny an'izay. Ty moa zany équipage numéro 10 zay ny voalohany tamin'ity rally ity tao anatin'ny réunion d'information tenen'ny président fédération zay tonga teo ary organisateur any rally ny teny tsara mihitsy hoe zay tsy manao refouliny tsy manisy lasantsy tonga dia afaka mividy droite ao anaty liaison io resaka io zavatra io tsy nahazahoana na 1 seconde d'avance na 20 secondes d'avance tamin'ny concurrence zay raisiny atao aoriana tao tonga taty ny appliquena taminay le izy or que ao anatin'ny spécial 7 km 700 B d'AB ary ny équipage rehetra 29 équipage tsisy nanaraka roadbook tsisy nahazo pénalité ohatranay na ray ary fa maninona satria ve zay voalohany dia zay nomena an'le pénalité taoriny io dia misy ny appel napetraka reto équipage reto
arak'izany dia mbola figé aloha ny résultat ho an'ny 4 premier filarana amin'ny akapobeany mandra-piandry ny valin'ny tribunal sportif. Tsy mbola mivoaka ihany koa ny vokatra ho an'ny teo amin'ny larana voalohany sy ny faharoan'ny N4 amin'ity anio ity dia ny vokatra isaky ny sokajy hafa no omena anareo. Mitoetra teo amin'ny larana fahadimy filarana amin'ny akapobeany dia CFK sy Tsangy avy amin'ny club Asaka manitondra Subaru ny Preza N12B ibisy Tsangy izay nibatany amboaran'ny jeune pilote roa 7 minitra sy 12 sekondra sy 5 no fitambaran'ny fotoana nomen'izy ireo ihany koa no nanikatona ny podium N4. Nafinaritra aloha le rally tsara le izy tao amin'le 7 km ny tena tsara. Jerena araky ny fomba teo ohatsy zany le izy fa tsy dia hoe misy inona loatra fa dia noentina amin'izay teo araky ny ataony rehetra dia ohatr'izay koa nanaovana azy. Ny toetra teo amin'ny larana fahenina filarana amin'ny akapobeany dia ny équipage City Motors Yadza Danielson sy Alain Tandem TMF sy Asakman mitondra ilay Sangyang Action Sport T2M niakizy ireo tarana 4 minutes 4 secondes 5 tamin'ny CFK Yadza sy Alain izay nibatany amboaran'ny sokajy T2M. Nety tsara ny rally ho anareo lahat amin'ity rimy ity. Mahafinaritra be. Mety foana le izy fa le lalana tsara be zany e. Tsara ny lalan'ny rimy dia ny tomobilinay tsy dia tia tsara lalana fa ratsy lalana nefa ny tomobila sasany tia an'le lalana tsara zay nefa irery dia fa nety e namiezaka any zay nanao an'izay mety amin'le lalana dia zay. Ahoana ty mahafinaritra be ka meme vanitinitika indraindray misy tsy mety fa mifampiteny foana dia bon humeur foana ka. Hatreto aloha izy presque une saison zao mbola misy rally iray mbola tsisy nkitihana mihitsy hatramin'izao. Tena tomobila d'origine tanteraka hatreto tsisy pépin tsisy aniny. Irina sy Alcazaria Junior club avy amin'ny Sam mitondra ilay Peugeot 206 bomba kely Amonzy no teo amin'ny larana fahafito vokatra farany izy ireo no voalohany sy nibatany amboaran'ny leader motrice ny Amonzy tamin'ity dingana fahadimy ity ary Christelle no faharoa teo amin'ny jeune copilote raha Miangal no nibatany amboaran'ity sokajy ity ekarana 10 minutes 4 secondes 2 no elanelana nisy ireto équipage Peugeot 206 ireto tamin'ry Yadza Danielson fanapinana kosa 9 minitra sy 12 sekondra sy fitapahazato an'ny équipage Golf MK2 inarinanina sy Tito tandem Masia CCT izay nitoetra teo amin'ny larana fahavalo filarana amin'ny akapobeany ireto équipage reto izay teo amin'ny larana faharoan'ny deux motrice ny M11. Sarotsarotra ihany le rythme mafimafy le izy sady masamazana ny rythme dia le lalana nefa tsara dia éprouvé be tomobile dia pilote koa moa fisabisaka ihany amin'izay nisy olana mécanicien mihitsy zay ka io zao ny terrain rerany maty le roulement na suspension dia mipopoka be terrain rerany dia nakeny solona tamin'ny maraina dia efa tonga efa azo ny pièce dia efa hoe andeha hanomboka le démontage dia démontena teo dia hita hoe tsy ampy le 30 minutes tonga dia remontena indray dia nentina mipopoka androasany nentina mipopoka foana le terrain rerany io dia après midobo dia lasa simba nilany dia lasa ny simba koa nilany dia zay problème nefa mbola afaka nandeha mafy ihany zay. Tena marina mivize podium aloha zay mivize podium zay kanefa zay koa natsapa fa le elaela tsy nirolona dia somary large kely amin'ny voalohany fa nazanatsany ara nanana tombony zay teo amin'ny fiara zany anay tsy isy-kanina hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany angamba vérification foana no natao fa tsy nisy réparation be. Tomobile angamba ny azo atao amin'ny eny manatsara azo atao foana fa ny pilote koa mila mirolona matetika dia mba mitady vokatra tsaratsara kokoa foana. Mbola Amonzy hatrany Macdo sy Jimmy mitondra Peugeot 206 avy amin'ny club Asaka no nanaraka ny narinaina teo amin'ny larana fahasivy filarana amin'ny akapobeany izy ireo no nanikatony podium Amonzy tamin'ity rima 17 ity izay niakize ireo tarana 7 minutes 27 secondes 1 tamin'ny équipage Golf MK2 izy ireo no teo amin'ny larana fahefatry ny Amonzy ary nanikatony podium deux motrice. Ny tao amin'ny 7 km ny tena sarotra kokoa satria rehefa avy ny orana tena nalama be le izy ka tena fa des précautions fotsiny. Nanao erreur kely nareo tamin'le 7 km akeo le deuxième passage. Satria oui, le tonga dia ny ville droite za ndray ny diso tamin'ny autre tamin'iny droite no heniko nefa gauche le izy. Équipage Zatana Ianjapopisiana Prince no nanaraka andry Macdo teo amin'ny larana fahafolo vokatra farany rally voalohany ny ainana ihany koa izy ireo no voalohany teo amin'ity sokajy ity Golf MK3 M12 deux motrice no nifananan'izy ireo ekarana 6 minutes 21 secondes no nanasaraka an'ireto équipage reto tamin'ry Macdo ary Iana Prince no nanakatony ny podium jeune copilote izy ihany koa no fahefatra teo amin'ny deux motrice. Ianjapopisi Iana Prince araka izany no nilahatra teo amin'ny larana voalohany M12 deux motrice ary nibatany amboaran'ity sokajy ity. Nafinaritra aloha ny rally lalana tsara le hafanana somary enjakenjana
tômôbile moa ny anay nisy olana fa kely tsy dia grave zany fa lama afaka lalao tsara. Combat be aloha tamin'ny sabotsy aloha zany tao amin'ny nisy olana kely majinijinika tsy afaka ny ataky fa androany zany tena nanao mafy zay azo natao mafy mihitsy ny aloha dia ohatra mba nety. Tamin'ny voalohany zoma sy ny sabotsy maraina somary mbola nampianarina izy zany dia somary misy tara kely fa bon lama izy avy eo dia nety tsara hatramin'ny farany dia zao ny résultat e. Mbola équipage N12 de motrice avy eo amin'ny club Asakam Idom Vala miaraka tamin'ny préparateur anti-golf ity Iral no nanaraka Andria Jabob teo amin'ny larana faha 12 izy ireo no teo amin'ny larana faha 2 Titsokajy ity e karana 14 minitra sy na amin'ny 10 sekonda sy 7 no nanasaraka azy ireo tamin'ny Anjabob Idom Vala sy Iral no nanakatony top 5 de motrice. Ny rally aloha amin'ny ankapobeny nafinaritra satria nahitana expérience maromaro satria ao anatin'ny départ mihitsy zany ny avy ny orana dia eo zany zavatra hafa mihitsy miseho ambalama ny lalana nefa nankodana singeza be fa tsy afahana nanao ninina nefa rehefa afaka ilay orana dia zay ny zavatra niseho tamin'iny parcours tamin'ny rally teo iny. Manao préparation? Fa nanomana elaela ihany fa zay moa zany zava-nisy somary ny zerizery course zay moa mitana hoe arrivé ny andrana arrivé aloha zany zay tamin'ity nisy ihany ny mécanique nisy zay frein coince en frein arrière dia nalana mihitsy moa nefa ranony netre de frein arrière dia tsisy frein arrière zay moa ny amortisseur avant gauche efa tsisy tsony keo fa nentina tamin'iny fotsiny. Zay aloha zany ny tena objectif anay zany hoe hiditra arrivé aloha amin'ilay rime nefa tena tsefatsefany teny zany niezaka ihany zany ny etaky fa ao amin'ny tena hoe etaky zay zany malama ilay lalana dia tsy afaka nanao ninina dia juste hoe tena aloha zerena fotsiny aloha fa amin'ny prochaine rally zany zay efa hitanay daholo zany ny tactique rehetrarehetra anaovana azy dia tsy maintsy etaky satria miady be ilay championnat mbola Jabob aloha zany mbola mitarika quelques points mba 13 na 12 points avant olohanay zany dia eo zany tena ahitana anazy amin'ny azatana hoe iza no champion de Madagascar ny M12 de Euro. I Jean-Marc Sirina avy amin'ny club FMMSA magnitondra prix 205 monzo no nanao ny 12e temps vokatra farany accusé ireo tarana 1 minute 14 seconde 4 tamin'ny Idom Vala izy ireo no nanakatona ny top 5 M11 ary Irina Alain copilote ny Jean-Marc no nanakatona ny podium copilote rookie raha itsango no nibatany amboarany Tisokajy ity ary Yann Prince no faharoa. Afinaritra aloha le lalana zay moa voalohany nanao rally géré maivamaiva aloha tamin'ny voaloha calme fa le tomobile koa zany sy ny pilote andro amin'ny maraina vao tena mba ohatra mba nahazo an'le rythme dia zay vao tena mba nanao mafimafy kely tamin'ny maraina zany dia fefatara loatra fa tsy maninona ny essentiel aloha zany moa hoe amin'ny rally voalohany dia le ino izy ty fahatongavana fa tsy mampitranga mihitsy ihany koa nefa nahazy zany satria tonga normal tsara fa tsy hoe randeha mora kely ohatr'izany. Équipage TMF sy FMMSA Yanti sy Babainy mitondra lay Peugeot 205 monzo no 13e au général tara 7 minitra sy 13 seconda sy efatra pahazato tamin'ny Jean-Marc ny Babainy ny faefatra teo amin'ny copilote rookie. Le izy tamin'ny journée any vendredi zay sedra olana nanolo kit n'embrayage complet dia vao amin'ny pénalité dia voaterina nentsika an'iny hoe sabotsy nentsika an'le pénalité azonay donc dans les 3 premières spéciales zay somary nandeha mafimafy dia après 3 spéciales mipotsaka ny amortisseur anay avant dia nanomboka teo mipodra daholo amin'izay ny olana tsikelikely fa mizahanay noentina tamin'iny fotsiny le izy mba hoe ny expérience misy foana na dia hoe podikaran'le amortisseur dia misy toy foana ny zavatra azo. Teo amin'ny sokajy mixte dia Ndrianja sy Fanja izay avy amin'ny club Asaka mitondra ilay Subaru Impreza N12B no nibatany amboara teo amin'ity sokajy ity. Teo amin'ny larana faharoa kosa no nisy any Bonasy Miangaly izay mitondra Subaru Impreza M12 4 motrice ary Itainas Baovola avy eo amin'ny club Asaka izay mitondra Subaru Impreza M12 4 motrice no nanakatona ny podium an'ity sokajy lasy-vavy ity. Nafinaritra ihany hoe sy taty amin'ny farany fa tamin'ny voalohany zay nieritreritra hoe tokony efa tafavoaka fa nisy problemana train rera foana indray zay dia efa saika hijanona mety zay omaly fa avy eo nahita solution ihany zay dia nanohy sinon mafy any rally iny ny ilanay naka stratégie tsara mihitsiny
Ny ilanay safidy lalana hoe aiza mandeha dia aizany tsy mandeha zay. Ny combat angambaloha tsy dia nisy kosa fa ireo 3 premier ireo tena 3 premier efa hatramin'ny maly androany tsy nahavita temps tsara noho zareo mihitsy aho. Ny tapo zany moterako zao io donc io moa motera vao nafarana tamin'ity taona ity hatramin'ity taona ity zany somary nahavariana maninona le tômôbile bon finalement nitapo izy io tsy haiko hoe naninona na naninona fa tsy mety mahazo aina mihitsy izy fa bon na izany tsy zany tena mandeha le ao aloha tsara be kosa ny lalana arabaina manokana mihitsy fédération tsara be tena tsara be ny lalana mampivoatra be re ohatr'ireny satria nisy zao tao tena hoe angamba ataoko hoe lalana roa na telo tapitra foana ny tableau io tapitra i Louvel zao maly 170 km/h iny nandona lika iny anaty lalatany fa tena tsara le lalana tena zany tena kilalao kosa aloha ny anay moa zany iny hoe dommage hoe tsy afaka tena hoe combat ohatry ny nahazatra fa bon tsy maninona zany fa méritant tsara ny anankitelo ary arabaina mihitsy. Mipetraka ihany koa ny loka ho any izay manao ny fotoana tsara indrindra teto amin'ity kianjaben'ny Mahamasina ity satria dia nisy ny loka izay nomena azy ireo Merbe sy Fafaraka izany no Kings of Mahamasina satria dia izy no nanao ny fotoana tsara indrindra fitambarana fotoana tsara indrindra io tamin'ity rima 17 ity. Izay no momba iny andehan'ny fahavalo amby 30 ny rima iny fa aza toloina ny rahalia manaraka izay anjaran'ny azatana indray ny 15 sy ny 20 ary fa 17 ny volana desambra izao ny fifananana manaraka kosa dia ny faran'ny herinandro izao izay atao eny amin'ny total circuit IMF Atsosika dia tsy ny zany fa ny trophée international ny karting. Être ce que nous voulons avec fierté et passion, le Grand Cherokee 2015, le meilleur de nous-mêmes, vous a présenté Mekamag. City Motors, le spécialiste de vos déplacements, vous a présenté Mekamag.